Zeny amin'ny vaovao ny fanatanjahantena fa hivadika pejim-baovao ahafantanteraka isika. Mbola manjaka ny sehatra tsy manara-dalàna eto amintsika ary miteraka fifaninanana tsy ara-dalàna amin'ireo indostria eto antoerana izany. Raha ny hevitry ny avy eo anivon'ny Alliance pour l'industrialisation durable de Madagascar dia ireo mpamaty sy ny tsena tsy ara-dalàna ireo no tokony enjehiny. Claudia Rasolson sy Mamy Rasoanay vao mitatitra ny vaovao. Tokony ireo mpamatsy ny mpivarotra tsy ara-dalàna aloha no enjehina raha ny hevitra ny vohitra ny herinandro lasa teo nandritra ny fampafantarana ny baromètre de l'industrie. Nanao ny heviny tamin'izany ny filohan'ny Alliance pour l'industrialisation durable de Madagascar. Zosika efa fitaterina dia ny hoe alohan'ny analàna ilay mpivarotra amorondalana sao dia ilay mpamatsy azy entana no tokony ho kentaina. Dia fariteny tamin'izay dia ny hoe ireo izy a dia efa fantatra sivy tamin'izany ato izany tsy haiko izy zao na niena na ntombo fa sivy ny hoe nyidentifie ny ministère ny commerce tamin'izay fotoan'izay hoe mpamatsy andreo entana tobaka eraky ny amorondalandreo raha tena tiamahan'la olana rehefa matsinan'la entana mankeny amorondalana ny tokony ajanona. Mampanontany tena ny maro ihany koa ny mikasika ireo friperie tsy azo atao ny manafoana izany eno eo raha ny voalaza. Ireo resaka fripe io tsy afaka tonga dia tsoahana rahapiso satria lasa be da be roatra le olona tsy miakanjo tsony satria le fripe io no zaka n'le fahefa mividy le olona fa maninona an'izay ny zaka n'le fahefa mividy satria ny industrie textile zay formel amintsika miteny amin'izao zao no tsy fisintsony le sotema no le cotona zay miexporte 100% ny production dia manafatra na manafatra akory na tissu lamba zany avy any velany na le lamba etsy ambodiny sotry zay rejet avy any velany any no alefa donc tsisy régularité tsisy quantité no iasan'le industrie textile misy zany a eto amin'ny firenena zany hoe lafo ary tsy mahita zany a ny industrie textile vidy zany di matière première disponible. Arak'izany zava-dehibe mba hanatsarana ny sehatry ny lamba sy ny fandinana lamba ny fambolena coton.